Miarahaba antsika vahoaka malagasy rehetra moa ny tenako. Ya, f'efa elaela ihany aho tsy nanao live zay an. Fa manina moa ty mieritreritra aho androany hoe noho ny zavatra misy eto amin'ny firenena zany an. Dia nanapa-kevitra nanao an'ity ity direct ity androany. Maro loatra ny raha miseho moa indrindra indrindra fa mikasika ny resaka Barea andehanan'ny filoham-pirenena na tsia Eo koa raha mafana rehetra izay misy ao Madagasikara. Tsy haiko aloha raha tsapan'i Ingahy Rajoely tsara hoe inona marina ny atao hoe filoham-pirenena. Tsy fantatro hoe na tsapany mihitsy ny hoe ahoana fiahiana an'izany vahoaka malagasy izany. Misy teny nataon'ny président Ratsiraka zay tsy adinoko an. Fohin'Andriamanitra ho nosy Madagasikara. Ary teny iray no ifandraisantsika rehetra a Madagasikara. Za mba mandeha any mahita an'Afrika. Maro ny firenena en Afrique na io Afrique du Sud io ary fa misy teny fito ao en Afrique du Sud ary ny ankabeazany rehefa miresaka ry zareo tsy mifankahazo de voatery nametraka teny anglais zany teny anglais no iresahana. Zavatra tiako ho tenenina ao anatin'izay zavatra izay tsy ohatran'izany io nosy malalantsika io, tsy ohatran'izany Madagasikara. Madagasikara dia natao ho firenena, nataon'Andriamanitra firenena tonga firenena anankiray, nataony nosy, tsy misy olo miady amintsika zany, ray isika. Fa ny zava-misy anefany an, amin'ny zao fotoana izao, indrindra amin'ity fitondran'Ingahy Rajoely ity, Tsy mahatsapa mihitsy izany responsabilité ngeza hiahiana ny vahoaka malagasy. Voalohany indrindra aloha, zaho Siteny Randrianasoloniaiko miteny eto aminareo vahoaka malagasy androany, tsy hoe akory hoe mahalehibe ny mpanohatra ahy fotsiny na maha solombavambahoaka ahy, na maha mpanao politika ny tenako fa mba te hizara aminareo aho androany an, maha malagasy ahy, malagasy ray, malagasy reny, ny fomba fahitako an ny fiainantsika à Madagascar, indrindra ny fomba fitondran'i Guy Rajoelina. Izy nitenenako iny hoe tsy natao angambany izy hitantana firenena. Fa raha resaka fikarakarana lanonana, fikarakarana mampifalifaly ny vahoaka dia fantatr'i Ingahy Rajoelina izany. Ary tsy ijerevany an, tsy ijerevany an budget hoe ahoana ny fomba ampiasaina ny volam-bahoaka, fomba ampiasaina ny vola tsika vahoaka malagasy. Fa ny zava-misy amin'izao fotoana izao tsy hoe akory an, isika rehetra samby tia handresy ary mivavaka isika mangataka amin'Andriamanitra mba hahazo fandresena ireo ekipantsika ireo. Ary tsisy contre eto an. Na mandeha izy na tsy mandeha tsy any ny problème. Ary ny firariana mba ny Malagasy rehetra koa andeha hanohana ny Barea. Fa resaka eto dia firenena resaka eto. Ka mety tsy hahafaly antsika miheno ahy ity resaka ataoko androany ity. Mety misy olona koa ho tezitra ao anatin'izay zavatra sy indrindra isika handeha. Fa za manokana dia miala tsiny a, miala fonja aminareo a, ary tsy mirefarefa amin'ny tany izao teny ataoko izao, fa raha situation misy amintsika androany aloha, zavatra iainantsika ao a Madagascar, dia rariny ve ry vahoaka malagasy? Hoe handaniantsika vola, volam-bahoaka, tsika ao anatin'ny fahasahiranana, na ny rano hosotroina manahirana antsika, na ny jiro delestage manao ny ataony, taitra fotsiny Ingahy Rajoelina avy nijery baolina eo dia hiantoka ny antsasany ny isika Malagasy izay hijery baolina aloha. Za hoa tsy contre ny hijerevantsika baolina fa firenena firenena no resaka eto. Firenena anisan'ny mahantra indrindra aty Madagasikara, manerana izao tontolo izao, indrindra na aty an'Afrika. Ka maha firenena an'i Madagasikara izay ao anatin'ny situation tena sarotra indrindra, hisy fanapahan-kevitra izay milaza ny tenany hoe filoham-pirenena hoe ah tonga dia antofana ny antsasany. Miala tsiny aloha za raha misy olona za tahaka anareo tia sport an, ary za Siteny Randrianasoloniaiko tsy afeniko anareo anisan'ny lehiben'ny sport ao Madagascar ny tenako. Ary tena isika rehetra mientanentana, isika Malagasy rehetra amin'izany zavatra izany. Fa mbola maro re tompoko ny zavatra manahirana antsika. Mba jereo a, natao io teleferie io. Io teleferie io tena hatramin'ny voalohany tena tsy hikitihana, tsy hikitihana volam-panjakana io teleferie. Zay ny zavatra niteneniny. Fa amintsika izao mipetraka ny fanontaniana. Satria hoe hamelon-tena teleferie 150 millions de dollars ho trosaintsika amin'ny frantsay de zay teleferie zay ny frais zay ho payer-van'ny vahoaka zany no hi-rembourser-na an'le trosa 150 millions mahery zany. Zay ny zavatra niteneniny. Androany mahasahy miteny sy teny Randrianasoloniaiko amin'ity androany ity. Fa raha ohatra ka ho collecter-na tsara ny saran-dalana rehetra na ny frais izay ho payer-van'ny vahoaka malagasy, za mino, inoako izany teniko izany, mino aho fa tsy hahatratra ny vola izay tokony ho rembourser-tsika amin'ny frantsay izany. Dikan'izay izany, inona ny zavatra misy? Dia hakana indray vola fa tsy ampy. Hakana indray io budget-mpanjakana fa tsy ampy io. Dia tsy maintsy hampikorotana indray ny budget-tsika malagasy ao anatin'izay zavatra izay. F'efa noteneniny foana Ingahy Rajoelina, tandremo tsara rehefa manao zavatra mba hipetraka inona marina tena zavatra manahira ny vahoaka malagasy. Za Siteny Randrianasoloniaiko, raha nanao politika aho, raha nanao politika, voalohany zavatra nataoko indrindra dia zao, nihaino ny vahoaka malagasy. Zay nahatonga ahy nandeha nanery Madagascar nanao an'iny Miavatoro, nihaino ny vahoaka malagasy. Ary tsapako tao anatin'izay zavatra izay hoe aman'aly ny problème any Madagascar. Fa ny zavatra anankiray, raha zavatra folo tena maka rano vahoaka malagasy, raha tsy hiteny fotsiny aho, anisan'ny voalohany resaka rano, faharoa resaka sakafo, resaka énergie, resaka fampianarana. Ka eto te hisarika ny saintsika vahoaka malagasy. Ohatran'ny lolovin'ny Ingahy Rajoelina ny sentiment-tsika. Za miteny hoe tsy ratsy na isika rehetra avy amin'ny faritany anakena eo tonga de mandeha isika rehetra mandeha mijery baolina any. Tsy ratsy zany fa amiko kosa tsy mendrika raha ikitihana budget-mpanjakana zany zavatra. Fa raha ohatra kosa ka niteny Ingahy Rajoelina hoe aa hamidiko ny fananako, ny volako no hi-payer-na an'izay, akory atao arahaba soa arahaba tsara. Fa le volantsika budget mpanjakana re tompoko fa tsy ampy. Fa maninona no mbola ampiasaina amin'ny zavatra mahafinaritra aloha? Ka eto aho dia miteny hoe raha tena hiseho vatana hoe hiahy ny vahoaka malagasy, tokony ny zavatra tena ilainy vahoaka malagasy no atao. Mety misy ao tsy ho faly, mety misy hiteny mirefarefa amin'ny tany izany teny izany, mety misy hiteny ianao ve tsy manohana ny Barea? Non, tena manohana amin'ny foko rehetra aho tompoko. Ary tena miangavy antsika rehetra hanohana any ekipantsika reo, an'ireo mahery fotsika reo. Fa za kosa na izy ho faly na izy tsisy ho faly, ijoroako ty hevitriko ty androany. Tsy mety aloha androany izao a hoe hikitika ny budget-mpanjakana isika handeha hanohana hi-payer-na ny antsasaky ny frais. Na rehefa atao ny grevy ny mpianatra, zavatra mampalahelo anie de sa hoe mampametraka fanontaniana hoe maninona hatrizay hatrizay tsy voa-payer foana io bourse ny mpianatra io? Fa tsy maintsy manao grevy Tsy maintsy miady, tsy maintsy misy bombe lacrymogène mipoaka, tsy maintsy misy zandary, tsy maintsy misy polisy, tsy maintsy misy ankizy gajaina, zay vao payena ny bourse an'ankizy. Io koa vao vao betibety teo an, maro ireo mpampianatra nahavita ny asany. Handeha tokony ho recruter-na zany ireo mpampianatra ireo ho lasa mpiasam-panjakana. Tokony izany zavatra izany tokony ataontsika priorité numéro un, numéro deux, numéro trois, numéro quatre. Fa isika le volam-panjakana lanilaniny foana amin'ny zavatra mahafinaritra fa tsy zavatra mety hahasoa antsika vahoaka malagasy. Ka hiara-faty eto re tompoko isika mianakavy raha izao fitantanan'i Rajoelina izao no atao satria tsy mijery ny tena hoe inona ny tena laharam-pahamehana, inona ny tena zavatra mankarary ny vahoaka malagasy, inona ny tena zavatra tena ilaintsika aloha fa taitaitra fotsiny. Guy Rajoelina hoe mijery hoe ah antofana ny antsasan'ny frera. Raha mba natao an'izany hoe io ary ny mpianatra taitra foana izy hoe ah tsy voapaye ny bourse ny mpianatra. Potika ny lalana ary tokony amboarina. Potika ny barrage ary tokony amboarina io barrage io. Potika ny ny sehatra ny lavanila zao de zao tokony amboarina io zavatra io. Raha zany zavatra izany tompoko no atao de angambany fa efa nandroso isika Malagasy. Fa eo hoe tsy maintsy mandroso Madagasikara, tsy maintsy mandroso Madagasikara. Handroso amin'inona tsika delestazy manao ny ataony? Handroso amin'inona tsika? Resaka économie no resaka eto. Ka zany antony itenenako androany io hoe bon arahaba soa arahaba tsara isika solontenantsika andeha hijery ny lalao any a, hanohana ny ekipantsika, isika rehetra eto Madagasikara koa hanao izay ataontsika rehetra koa hanohanana an'ireo ekipa ireo na amin'ny alalan'ny vavaka izany a, na amin'ny alalan'ny horakoraka izany a, hiray fo tanteraka isika ho an'ireo mahery fontsika ireo a, fa ny zavatra noteneniko antsika androany a dia Tsy hainy Rajoelina, tsy hainy ngahy Rajoelina amin'izany mitantana firenena izany. Fa raha resaka lanonana dia andaniany vola io zavatra io. Za mba maniry hoe tena ny herintsika rehetra ny hitambatra hampandrosoana an'i Madagasikara. Fa tsy tamin'ny andro taloha anie, tamin'ny andron'i Hery Rajaonarimampianina, tamin'ny andron'i Ratsiraka, Tamin'ny andron'ny reo président reo, président Marc Ravalomanana, tsy potika ohatran'io anie e! Hein? Tsy potika ohatran'io ny inona moa anaran'ity ny lalana, ny toekarenantsika. Satria naninona reo olona reo mba nieritreritra hoe inona ny zavatra hahasoa an'ny Malagasy. Fa tsy resaka propagandy, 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 propagandy hatramin'ny farany. Lolovin'ny ingahy Rajoelina ny sentiment ny gasy rehefa misy zavatra mikitikitika ny fon'ny malagasy dia efa eo izy a, na dia misy vola na tsisy vola dia atao izany zavatra izany. Ka za aloha dia mijoro amin'izay zavatra izay ka. Nanao an'ity vidéo ity aho nandroany a, hitenenako hoe manohana antsika, manohana ny Barea, manohana antsika rehetra, ny Malagasy rehetra koa manohana an'i Barea fa firenena re tompoko no no tantanana eto a, aoka mba hijery inona marina ny tena fahisahiranan'ny vahoaka Malagasy. Zay ny antony nananaovako an'ity vidéo ity androany. Mety manaitra ny besinimaro ilay izy an, fa raha misy olona tia sport angamba za, sady sportif ny tenako an, président ny comité olympique aho an, président ny Union africaine de judo, vice président fédération internationale, tsy za mihitsy re tompoko, tsy za mihitsy no tsy hanohana ny Barea zany fa ny fomba fampiasana ny vola malagasy fotsiny no tena mampalahelo an, satria raha zao no mitohy an, raha izao no mitohy dia ho faty eto isika mianakavy, tena marina eh, tena ahoana ny ahatongavantsika, inona ny zavatra hiseho jusqu'à 2028, inona re tompoko ny zavatra hiseho jusqu'à 2028, raha izao no mitohy an, miha-milentika, miha-milentika ny économie-tsika gasy, miha-potika, miha-potika ny ity firenena ity satria lasa fihetseham-po no betsaka ao, tora-po no betsaka ao anatin'ny zavatra io, ka sahy mihitsy aho androany niteny an'ity zavatra ity satria isika amin'izao fotoana izao andeha Hiatrika lalao anisan'ny ngeza tamin'ny tantaran'ny baolina kitra teto Madaga- tamin'ny fiainantsika malagasy, tantaran'ny baolina kitra aty an'Afrika, fa ny anah fotsiny dia tsy maintsy nataoko na hiteny nareo mirefarefa amin'ny tany hoe ah ah, Siteny tsy mijery zavatra positif, non non non, Siteny tena mijery zavatra positif, hahasoa antsika vahoaka malagasy, satria tsy io irery ihany fandaniam-bola tsy voahevitra. Ary tena mbola misy ireo mpanohana an'izao fitondrana izao sy olo akaikin'izao fitondrana izao tena hoe eny e, tena mety io président a, tohanina io président, tsisy mahasahy miteny mihitsy hoe tsy mety izany, firenena no resaka eto, tsy mety izany zavatra izany e, hiara-faty eto isika mianakavy re tompoko ô, fa maro ireo zanatsika mandositra an'i Madagasikara fa tsy azo iainana intsony. Maro ireo zana maro ireo tanora nahavita fianarana tsy afaka mahay tsy afaka mamorona asa satria tsisy énergie. Satria naninona? Lanilaniana poana ny volam-panjakana any amin'ny lanonana, zavatra hampifalifaly fotsiny fa tsy zavatra hahasoa antsika vahoaka malagasy. Ka na inona fandratra za mijoro satria fantatro a za mino. Firenena tsika ty firenena tsisy la guerre anie, tsisy olona miady amitsika, tsy misy ahitana, manana ny zavatra rehetra, inoako ary ijoroako hatramin'ny farany, azo atao ny mampandroso an'i Madagasikara, ary azo atao mihitsy ny hahatonga ny Malagasy hanana fiainana tsaratsara kokoa noho izao, fa ny olana de zao, betsaka koa ny Malagasy manohana ny hevitra zay tsy hampandroso antsika. Amiko hevitra hevitra tsy hampandroso antsika io. Io aho ohatra anankiray ity resaka Barea ity no alaiko. Fa maro re tompoko. Amin'ny fomba ahoana moa impiry moa Ingahy Rajoely nandeha tamin'ilay lalana migodàna teo manao fety eo isan'andro, fety eo isan'andro. Misy lalana vita atao ao Toliara quatre kilomètres anaovana fety, artiste alaina, payena quatre kilomètres. Au lieu de tokony ho tohizana misimisy. Za mino a fa raha io 150 millions de dollars nanaovana téléphérique nanaovana lalana io zany autoroute zany e tsy ratsy fa mba nanaovantsika lalana tena hoe ilain'ny vahoaka za tsy fa za mino aho fa eto tsika efa hita efa-kahita tsika samy malagasy tsika io fa tsy havoa paye io Hein? Ny trosantsika izay nalaintsika tamin'ity téléphérique ity ny frais OPEV-n'ny Malagasy. Dika zay tsy ho maro Malagasy hampiasa io. Tena marina. Fahadisoan-kevitra, fantenena, betsaka ny olona niteny an'io fa dia natao dia tohanana. Tohanana foana ilay hevitra, tohanana foana ilay hevitra, tohanana foana ilay hevitra. Inona ny hiafarany? Ny hiafarany dia inona? Hiara-faty eto anie tsika mianakavy re tompoko. Hiara-faty eto tsika mianakavy. Tsika zao tena fa ao anatin'ny tena hoe fahantrana lalina mihitsy na ny. zavatra hianaran'ny zanatsika ary fa sahirana tsika amin'izao fotoana izao. Tena marina e! Ka zay no tenenako io e, aoka re tsika isaky ny toerana misy antsika mba tena hijoro isika malagasy rehetra. Ny zavatra mety, decision mety rehetra ataon'ny gouvernement tohanana izy amin'izany. Fa zavatra tsy mety kosa, aoka re tsika malagasy hijoro hoe tsy mety ity zavatsy ity. Satria fanabadoana antsika malagasy ny fanaovana zavatra tsy haharitra, zavatra tsy hahasoa antsika, tsy hahasoa ny taranaka fara-mandimby. Raha izao isika androany izao, izao ny korontana mahazo antsika, izao ny fahantrana mahazo antsika, ahoana ny hafaran'ireo zanatsika ireo? Ahoana re tompoko ny hafaran'ireo zanatsika ireo? Ka atsipy izay teny izay ho antsika Malagasy rehetra ary eto aho manohana ny Barea ary manentana antsika Malagasy rehetra mba hanohana ny ekipantsika. Fa zay ihany zavatra tiako ho nambarana androany ka samby tahian'Andriamanitra isika rehetra.